Ampifaliana, ampiravoravoana no iarabana antsika rehetra izay manaraka an'izao fandarana izao amin'ny fomba maro samihafa ahafahantsika mandray ny tenin'Andriamanitra. Ny faniriana dia hitondra fahasoavana miampy fahasoavana ho antsika, fitahiana ho antsika, fanambinana ho antsika ny fanarahantsika ny tenin'Andriamanitra. Araka ny nambara ombenyombeny dia ao anatin'ilay lohahevitra hoe inona no asany no entina amintsika isan'andro. Koa amin'ny ty hariva ity zany dia ny andro fahadimy dia hoe Andriamanitra manao asa fanelanelanany. Koa raha efa voninahary ianao dia averinay aminao indray ho tononona ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fiadanana, ary ingany isika tsirairay avy mba hitombo fifaliana, fahalalana ary ny zavatra izay vorainao eto a dia mahafinaritra raha mba hampitainao amin'ireo namana zay mbola tsy malala izany. Andeha ary isika angataka ny fandehamasina ho amin'ny resaka izay ataontsika eto. Andriamanitro, ankehitriny dia midera sy mankalaza anao izay. Sotra anao noho ny amin'ny valim-bavaka izay nomenao ny tokantranon'ny olona izay manaraka izao fandarana izao. Avy alao koa tompo ny fahotan'ny tenako raha andahatra ny teny. Avy alao ny fahotan'ity olona izay manaraka izao fandarana izao. Tsy noho ny famendreanay tompo na ny fahafahanay no mandray izany teninao izany, fa fahasoavana tokoa no mitarika anay handray izany teninao izany. Koa aokary anao hoeto anambara ny sitraponao, ary izay kosa ho vonona ihaino ary ho mpakatòa ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Andro fahadimy, ny lohateny dia hoe Andriamanitra manao asa fanelanelanana. Ahoana nanazavan'ny testamenta vaovao a ny amin'izany asa izany? Tiako raha hanokatra ny baibolinao ianao ao amin'ny Timoty voalohany, Timoty voalohany toko faharoa andinin'ny fahadimy, amin'ny androsoana makinany teny a minaran'i Jesosy manao hoe: fa iray no Andriamanitra ary iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Kristy Jesosy izay olona. Mazava eto ny ambaran'ny baiboly ry havana. Iray Andriamanitra, iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona. Omeny ao mihitsy ilay mpanalalana, iza le izy? Dia Jesosy Kristy. Tsy ny re tsy roa, tsy ny olona masina, tsy ny apôstôly zay efa nodimandry, tsy ny raza antsika zay efa nodimandry akoriny no anao izany aminao, fa ho an'ny kristiana zay mino ny baiboly de mazava eto ny resaka tompoko. Iray no mpanalalana. Firy hoe iray no mpanalalana, ary Jesosy Kristy a amma olona anazy, ny tafo maolombelona, ny rahalahy itsika amin'ny zavatra rehetra no manao an'izany ao antsika ao an-danitra ao. Ny mpamonjitsika mantry maty de nitsangana tamin'ny maty. Mpamonjy velona tsy mitovy amin'ny mpamonjy hafa rehetra ny mpamonjitsika. Afaka manalalana atsika amin'ny mpamorona ary ve zany ny maty? Ao amin'ny Salamo 15:7 a andinin'ny 17:7, tsy mpiteny ihany ty Salamo 15:7 a 17:7 manao hoe, naran'i Jesosy: ny maty tsy mba hideran'i Jehova na izay midina any amin'ny manginginy. Ny baiboly eto zany dia milaza fa ny maty tsy mba afaka hivavaka ho anao velona. Ny baiboly eto dia milaza fa ny maty tsy afaka anao hira fiderana, anao fanompom-pivavahana ho an'ny velona izay avy any maty. Ny baiboly dia miteny fa rehefa maty ny olona dia tsy miakatra ny fiteny fa midina any amin'ny mangingina. Tsy miakatra mankany an-danitra tompoko, tsy mankany amin'ny toerana hafa fa midina any amin'ny mangingina. Ao amin'ny Seoul,
ao amin'ny fasana, ao amin'ny fiaina tsy hita, fiainana tsy hita ao. Ny faniriko dia ho an'ny kristianina indray ity, mino isika fa izay ny zavatra satria Andriamanitra no manambara an'izany a amin'ny alalan'ny tendromandry nomenin'ny mpanompony. Nanomboka oviana ary Jesosy no nanao an'ity asa fanelan'ny lalana ity. Andeha isika hijery hoe ao amin'ny Hebreo toko fahadimy. Hebreo toko fahadimy andinin'ny fahafito a dia izao no voambara ao. Hebreo toko fahadimy andinin'ny fahafito. Anaran'i Jesosy any mankeny an-teny manao hoe tamin'ny andron'ny nofony raha nanao fivavahana sy fangatahana nomban'ny fitarainana mafy sy ny ranomasombe tamin'izay nahavondy azy tamin'ny fahafatesana izy. E raha tsika mahita eto izany fa raha nanomboka ny rarahany Jesosy, nanomboka ny asany izy tamin'ny andron'ny nofony, dia raha vao mifoha izy ny maraina nankany an-tany foana, ny vavaka ho an'ny olona izay faneraserany hanaovany asa izay nataony. Nanao an'izany izy tamin'ny andron'ny nofony. Ary tamin'ny fiafarahan'ny fiainany ihany koa, fiafarahan'ny rarahany, hitantsika ao amin'ny Jaona toko fito ambin'ny folo, andiny fa fito ambin'ny raika ambin'ny folo tapany faharoa, dia izao no hita amin'ny anaran'i Jesosy. Ray masonao, tehirizy ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy mba ho iray ihany izy tahaka ny mahiray antsika. Ny vavaka eto Jesosy ho an'ny mpianany, ireo mantsy izao no ametrahany an'ilay andraikitra didy hoe mandehana mitoria. Mila vavaka izany. Ny vavaka ho an'ireo Jesosy. Ary tsy ho an'ireo ihany no ny vavahany. Fa ny andinin'ny faharoapolo ao amin'ny toko io Jaona fito ambin'ny folo andinin'ny faharoapolo naran'i Jesosy. Nefa tsy ho an'irety ihany no angatahako fa ho an'izay mino ahy koa. Ho an'iza hoe ho an'izay mino ahy koa. Aika izany natao ho aso anao izay mino ihany koa ny vavaka nataon'i Jesosy. Mba ho iray ihany izy rehetra. Ry havana malala, mampalahelo ny zava-misy nandeha eo amin'ny fiainam-pianakaviana, eo amin'ny fiainan'ny fiangonana, eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina. Misy ny fisaratsarahana, misy ny fifandirana, ny fifialonana, misy zany. Eto dia mivavaka Jesosy. Mba ho iray ihany izy rehetra. Mba tsy hisy ny fisaratsarahana. Engany ka mba ho tanteraka eo amin'ny tokantranonao izany, mba ho iray ihany izy rehetra amena. Engany ka mba ho zava-misy eo amin'ny fiainan'ny fiangonanao izany hoe mba ho iray ihany izy rehetra. Ny vavaka Kristy, ny fanirian'i Kristy ho antsika dia mba ho iray ihany isika. Mba ho iray ihany izy rehetra. Ry havana malala, mivavaka ho anao Jesosy. Mivavaka ho anao Jesosy mba hahatonga anao hitondra fampiraisana, firaisana eo anivon'ny fiarahamonina, eo an-tokantranonao, eo anivon'ny fiangonana. Engany ianao mba tsy ho anisan'ny olona anankiray izay hitondra olana foana eo amin'ny sehatra izay misy anao. Manao vamainina raha izay no fanirianao. Tsy nijanona ho avitra fotsiny Jesosy na hoe fanatony ny otantsika fotsiny fa ina ihany koa no nataony. Ao amin'ny Salamo 13:50 andinin'ny fahatelo ambin'ny folo tapany farany dia manao hoe minaran'i Jesosy manao hoe manao fifonana ho an'ny mpanota. Ahoana hoe manao fifonana ho an'ny mpanota? Tsy tonga iantsony marina izy tompoko fa ny mpanota, ny mpandika lalàna, izao senao mba ibebaka afo ny fahotana, tsy mirehare amin'ny fahotana, tsy manamary tena fa ibebaka. Ao amin'ny Hebreo toko fahafito andinin'ny fahadimy amby roapolo dia milaza ihany koa ny teny manao hoe minaran'i Jesosy hoe koa amin'izany dia mavonjy tokoa izay manantona an'Andriamanitra amin'ny alalana izy satria velona mandrakizay hanao fifonana ho azy. Mpamonjy tokana, mpanalalana tokana dia Jesosy Kristy no mifona aso anao ao an-danitra ao. Mino an'izany ve anao? Izy tokana dia ampy ary izy
no ekenandriamanitra anao an'izany. Izy ary zany no mpisorona be any mpinao amin'ny fanekena vaovao. Ary fitoerana masina izy ary zany no anaovany ny fanelanelanany. Raha tsy ivina dia izao, ny mpisorona be dia manao ny asa fisoronany, asa fanelanelanany, fifonana ho an'ny vahoakan'Andriamanitra teo amin'ny testamenta taloha, teo amin'ny andron'ny Mosesy, dia manao an'izany a ny mpisorona be. Ka amin'izao fanekena vaovao izao, dia izy ary zany no manao an'izany ho aso anao. Ao amin'ny Hebreo toko fahavalo andiny voalohany sy faharoa, Hebreo toko fahavalo voalohany sy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'izany zavatra izany dia izao no fotony. Manana mpisorona be toy izany isika, dia ilay efa mipetraka eo akavanany fiandrianany avo indrindra any an-danitra. Mpanao fanompom-po vavahana ao amin'ny fitoerana masina sy ny tena taberina kely izay nahoriny tompo fa tsy olona. Mazava eto izany ny resaka. Ilay fitoerana masina resahana eto izany, ilay anaovan'ny Jesosy Kristy ny asa fanelanelanana taony, tsy fitoerana masina ety an-tany, tsy any Jerosalema, tsy any Palestina, tsy any amin'ny toerakafa izay efa nahorona sy mbola ahorona ho manara-penitra, tsy any ilay resaka eto fa any an-danitra. Tena taberina kely, tempola ao an-danitra ao, miasa ao Kristy. Inona ny asany? Manao asa ao izy manelanelana antsika, mifonaso anao izy ao an-danitra ao, mpisorona be ho antsika ao an-danitra ao Kristy. Mino an'izany ve anao? Manaova amenina ho an'izay mino? Amenina. Inona ary zany no voalazan'ny faminaniany Daniel fa mitranga ao amin'ilay fitoerana masina any an-danitra io? Misy zavatra hitranga ao amin'ilay fitoerana masina any an-danitra io. Ao amin'ny Daniel toko fahavalo a andiny efatra ambin'ny folo dia izao ny ambaran'ny mpaminany fahitandremena anazy moa izany ny tena marina. Anaran'i Jesosy manao hoe: ary hoy izy tampoko, 700 sy 2000 andro, 2300 jours, ary no ny afaka izany dia amin'izay vao hodiovina ny fitoerana masina. Nomena ny mpaminany Daniela zany ny fahitana fa afaka 700 sy 2000 andro dia hodiovina ny fitoerana masina. Tsy nazava tamin'ny Daniela izy io fa niveriny hoe ny eto an-tany ilay izy. Rehefa dinentsika nefa ny Baiboly dia ny fitoerana masina any an-danitra ny resana eo. Raha nanomboka tamin'ny fararanon'ny taona 7:50 talohan'ny Kristy, 457 before Christ zany ny fiandohan'ny faminaniana ny 700 sy 2000 andro, dia mitondra antsika izany any amin'ny 20 Oktobra 1844, zany hoe 70 sy 800. Ny fanadiovana ny fitoerana masina eto riavana dia mahafoaka ny fitsarana famotipotorana. Riavana malala, ny zavatra tokony ho atsainao amintsika amin'ny teny izao dia izao hoe: miaina ao anatin'ny vanim-potoana isika izay isin'ny fitsarana famotipotorana ny mananaina rehetra. Ho feno 7:70 izy io amin'ny 20 Oktobra 1800. Ary ao anatiny tsika amin'izao mbola miasa ao zany ny mpamonjitsika amin'izao ora sy fotoana izao. Manahoana ary zany ny fisotrany fitsarana ao an-danitra ao? Daniela toko fahafito a andiny fahasivy sy fahafolo izay tsovakitsika fa lazainao fa hoe ny fahagola ho izy no mipetraka eo a, ny fitafiany dia fotsy toy ny fanala, ho ny afo no nivoaka sy nandeha teo anatrehany, arivoarivo nanompo azy a, anala no nitsangana teo anatrehany, nipetraka ny mpitsara ary novelarina ny boky. Milaza amintsika io andiny io fa izany ny fisotra ny fitsarana. Ilay fahagola, ilay Andriamanitra iray zany no filohan'ny fitsarana. Hitantsika eo amiko zany ny mpitsara nipetraka
Ary ao anatin'ny fitsarana isika izao. Mandroso ny fitsarana na hitan'ny zanany mpaminany. Taneta tao fahitana ary dia eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra no toerana misy ny fitsarana. Izy ary izany ny mpitsara, izy no avoakana ny solovava. Hitantsika ao amin'ny Jaona toko fadimy andiny faharoa amby roapolo sy fito amby roapolo fa nomena ny zanaka ny fitsarana, izany hoe Jesosy izany ny mpitsara. Ao raha amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andiny voalohany dia hoy izy ny teny manao hoe ary raha misy manota dia manana solovava ao amin'ny ray isika dia Jesosy Kristy ilay marina. Jesosy Kristy no avoaka tsy manao kolokolo. Izy no ilay avoaka marina, izy izany no misolovava atsika ao amin'ny fitsaran'ny lanitra ao. Iza ihany kosa izany ny vavolombelona tatsika ao amin'ny Hebreo toko voalohany dia efatra ambin'ny folo ilay fanahymanompo izay ambarary amin'ny Daniela toko fafito andinin'ny fahafolo dia tsy iza fa anjely. Manana anjely ny tsirairay avy amintsika. Manana anjely isika izay irahan'Andriamanitra miaro atsika isaky ny indray mandingany, manohana atsika, manampy atsika. Ka io anjely io izany, io no vavolombelona mahita ny ataontsika na miafina rehetra, na tsara izany na ratsy. Ary ao amin'ny Apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny fahasivy sy roa ambin'ny folo dia ambarany ao fa misy ihany koa ny mpiapanga dia ny devoly sy ny satana. Miapanga atsika andro aman'alina ny satana. Ka na mibebaka ianao na tsy mibebaka, na andro na alina, zay rehetra ataonao na mety na tsy mety, dia misy ny mpiapanga. Tsy ny andrely ny mpiapanga, tsy manao an'izany ny andrely. Ny ataony dia manao tatitra, mandray antsoratra, fa ny mpiapanga kosa dia ny devoly. Izay ny maha diabolosa anazy, izay ny maha satana anazy. Izy dia miapanga atsika andro aman'aly. Mba fahatatrao ve izany famarinana izany e? Lazao ambarao amin'izay tsy mahafantatra izany re tompoko. Izavy ary izany no andaly fitsarana. Mazava ny ambaran'ny Korintianina faharoa. Korintianina faharoa toko fadimy andinin'ny fahafolo manao hoe isika rehetra, ny velona sy ny maty, ny lasa, ny vavy, isika rehetra dia ao anatiny izany sehatra izay andalo fitsarana izany. Ary efa ho anatiny tsika amintsika amin'ny teny izao. Manomboka, metomboka amin'iza ary izany ny fitsarana famotopotorana. Ao amin'ny Petera voalohany toko faefatra. Petera voalohany toko fa efa fito ambin'ny folo dia omen'ny apôstoly Petera ny valiny amin'izany manao hoe minaran'i Jesosy. Fa tonga ny andro hiatombohan'ny fitsarana atao amin'ny ankonan'Andriamanitra. Fitsarana famotopotora eto anesaka. Manomboka aiza hoe le izy? Manomboka ao amin'ny ankonan'Andriamanitra ary metomboka amintsika izany. Dia anahoana kosa ny hafarany izay tsy manaiky ny filazantsara? Manomboka ampiko, manomboka amintsika izay manaiky ny filazantsara, manomboka amintsika izay efa nandalo tamin'ny rano ny batisa ny fitsarana famotopotorana. Ko aza dia varimbariana e, aza manaiky ho andevozin-javatra re tompoko, aza variana ny zavatra eto amin'ity tany mandalo ity fa efa mandoso zao ny fitsarana, efa mandoso zao ny fitsarana. Ka iza no mahita raha amin'ity alina ity no mandalo ny anaranao, no mandalo ny mombanao amin'ny maraina, koa aoksika tsirairay avy eritreritra ny amin'izany. Mino aho fa anampy atsika izany eo amin'ny fomba fiainantsika amin'izao sisa izao, ny fahafantarana indray fa miaina ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fitsarana isika izay any an-danitra no miseho izy io. Ny ataontsika, ny tenentsika, ny fihetsikitsika izay tsy misy olombelona mahita, dia misy ny vavolombelona ary ny devoly, dia eo mandrakariva moa hiapanga izay ataontsika. Misy ty hitsaranantsika ve? Ao amin'ny Jakoba toko faharoa andinin'ny fahafolo dia voambara ao fa misy ny lalàn'ny fahafahana ny didy folo izany io no filamatra hitsaranantsika. Iza ihany koa no tsy voaheloka amin'ity fitsarana ity? Ny faniriana dia izao, ianao izay miaino amin'ity fotoana ity, engane ianao mba ho isan'izay ho afaka amin'ny fitsarana. Tsy voaheloka ianao, omenanao ary izany ny masotsivana izay tokony ho arahantsika ny fisavan'Andriamanitra mba hahatonga antsika tsy voaheloka
amin'izao fitsarana izay efa mandeha ao an-danitra ao ao amin'ny Isaia toko voalohany dia ny faha-7:20 a izay mibebaka dia ho avotana ao amin'ny Romanina toko fa 5:20 a Romanina 3:26 dia voambara ao hoe izay manana ny finoana an'i Jesosy ary ao amin'ny Romanina toko 5:20 a dia izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Ny faniriko dia engany enao izay manaraka an'izao fandarana izao mba tsy ho mpiainy fotsiny re tompoko fa aoka araka an'izay azo atao mihitsy dia hiala amin'ny fahotana na kely manahoana na tsy nisy nahita izany dia hifinao alahelovy izany ary aoka hibebaka marina tokoa isika. Aoka ianao ino an'i Jesosy, aoka ianao ino ny teny Jesosy. Andriamanitra tokony akany mihoatra nohon'ny olona re tompoko ary ny farany dia manaova dingany mirosoa eo amin'ny rano ny batisa, aoka ianao azo antoka ao amin'i Kristy, aza be kajikajy re tompoko fa de ny mbola milama ny tany de ny mbola salama ianao dia tapao ny hevitra andao andeha an'i Jesosy ilay mpisolo vava, ilay mpitsara anao ao an-danitra ao, hivavaka ho anao ao mba hisen'ny fanapa-kevitra ho antsika tsirairay avy. Misaotra Tompo noho ny amin'ny asa fianarana nataon'i Kristy ao an-danitra ao amin'izao rasy fotoana izao. Izy tokoa no mpitsara anay, izy ihany koa no mpisolo vava. Eo ny anjely izay mandray an-tsoratra manao tatitra ny amin'ny ataonay na tsara izany na ratsy. Eo ihany koa ny satana sy ny devoly izay miampanganay andro aman'alina, aoka tsy ho kivony amin'izany izay fa nambaranao fa na eo aza zany fitsarana izany dia misy eo an'ny misy ny fanantenana ho anay. En plus zay mba ho isan'izay mino, en plus zay mba hibebaka, en plus zay mba ho ao amin'i Kristy satria raha manana an'ireo izay Tompo dia tsy ho voeloka ao amin'ny fitsarany lanitra. Mivavaka Tompo-Andriamanitra ho an'ity olona izay miaino manaraka an'izao fandarana izao. Aza velo salasala izy Tompo-Andriamanitra, ampiasao ny hirika rehetra, ny fomba rehetra mba tonga an'ity olona ity ho vita batisa ho anao Kristy ô. Engany Tompo-Andriamanitra izay tsirairay avy ihany koa dia samy atao ato anao ary alahelo ny amin'ireo ota izay natao izay fa kosa hibebaka marina tokoa izay ary anaiky an'i Jesosy isolo vavanay ao an-danitra ao. En plus izay Tompo-Andriamanitra mba ho vonona mandrakariva hanaraka ny fahamarina izay fantatra isan-kariva eto amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Dia faly hatrany izahay a mahakasitraka antsika ny amin'ny faritantsika tamin'ity hariva ity a. Engany ny fanahy masina mba ampahery atsika, anome atsika fahazotoana indray a ahafahantsika miatrika ny adidy a izay tanterahantsika ary izara ihany koa izao afatra izao a amin'ireo namana izay mbola tsy mahafantatra. Ho amintsika tsirairay avy ny fitondran'Andriamanitra sy ny fahasoavana. Tompoko.